palmera bara matoa ajaina andrena soa meraba ny antrony izay tarika ny tarika ny avatsika ny masampana frontsa dia meraba ny panaraka izao fandarana izao ihany koa misaotra indrindra ny mpanatitosa dia rary famozany sotra anareo mirabava mihana anareo ny olomiaraba anareo tompoko a ajaina andrena solo ajaina naomy andrena solo dia mpitarika filohan'ny avatsa UPM fikambanan'ny poety sy ny mpanoratra malagasy na union des poètes écrivains malagasy tamin'ny namoronany ray aman-dreny dimiambinyfolo tamin'izany fotoana izany azy tany madagasikara tamin'ny taona roa amby dimampolo sy sivinjato sy arivo izy no filoha vehivavy voalohany mitarika ny fikambanana ao Madagasikara amin'izao fotoana izao ka mandalo eto Paris izy mankalaza anokatra ny fankalazana fa dimy ambin'ny folo taona ny sampana Frantsa. Inona ny fahatsiarovana anananao amin'izay fahadimy ambin'ny folo taona izay Ramatoa Filoha? Misy tokoa ary raha nikarakara ity dinaka tia Frantsa ity dia natsiaro ny dimy ambin'ny folo taona lasa. Dimy ambin'ny folo taona lasa ny tenako sy ianotrony moa, ianotrony moa efa mpikambana tany Madagasikara tamin'izany a, dia mifandray amin'ny alalan'ny mailaka dia nanana fikasana tamin'izany tamin'ny taona efatra amby roa arivo hoe manina moa raha mba mivondrina ny mpanoratra tia mpitandranomasina. Dia nitantara izy hoe hitako izany olona tsy hoe François Xavier Zafimatratra izany moa tsy nafantatra an'izany izany fa ny filoha tamin'izany raha Ingson Henry no mahafantatra an'io olona io ihany koa. Dia nampirisika izy hoe e tokony mivondrina tokoa. Dia ohatra ny nofinofo tamin'izany kinanjo tanteraka ry zareo. Dia nangataka izy hoe ahoana ny satafototra moa any amin'ny fohibe any Madagasikara. Dia nalefa taminy ny satafototra. Dia eo amin'izay izany le fahatsiarovana ny hoe taona dimy amby roa arivo a tanteraka tokoa ilay hoe ndao aroa anaovantsika lanonina manetriketrika ho fitokanana ity sampana vatsupem maty mpitandranomasina ity izay io izany no nysantatra ny sampana mpitandranomasina. Ny sampana tany Madagasikara moa izany efa nisy ihany fa ry zareo no nysantatra. Dia mahatsiaro an'izay telopolo avrily taona dimy amby roa arivo a no nanaovana lanonana lehibe tao amin'ny omaly efatra ambin'ny folo taona omaly fa izay izany nanaovantsika hoe fisantarana fahadimy ambin'ny folo taona izao atao hoe fahatongavana ty izao a sy indrindraindrindra ny etsika karakarainareo a ka otrony teo mihitsy raha matoa ajaina andrena solo tamin'izany fotoana izany filoha lefitra miandraikitra ny fifandraisana amin'ny any velany izay miandraikitra ao tamin'ny taona dimy sy roa arivo tanytsoratra lefitra angamba raha izay ny azo lazana azy efa tatio ariana vao somary nenyakatra nenyakatra le andraikitra niakatra le andraikitra teo anivonyfoibe tsy fantatra hoe mba nijeren'ny olona ve ny matotra ty dia tokony atao amin'ity sa hoe le taona koa mba efa hoe elaela ihany zay fa izy ary ny andray andraiky inotsika fa izay rehetra izay no mitombo ary marina tokoa fa dia mitondra avy dia avy ny teny malagasy sy ny kolotsaina malagasy raha Ramatoa ajaina anao miandraina solo fotsiny no resahina satria fantatra koa fa isany nanokatra ny sampana mpikabary tany Kanada aloha ianao dia avy eo taty Frantsa koa dia tany Suisy dia manoloana izay fanomezan-danjany teny malagasy izay inona no azonao resahina vetivety ataoko hoe dingana ngeza be ny fisininy avatsupem miverina amin'ilay avatsupem ihany a satria marina fa efa nisy fikambanana tsy tonona anarina fikambanana hoe teto tatỳ mpitandranomasina nanandratra ny kolontsaina malagasy fa ho an'ny temy malagasy ilay soratra malagasy indrindraindrindra dia ataoko ny fisininy avatsupem na tonga n'la fanairana ngeza be satria ny vokatra zany zao hoe raha ntsika mahita fa tena miezaka ny ray aman-dreny a temy malagasy ny zanany a ny ankizy a lasa azafady raha itena hoe lasa ienatra ho azy dia tsy fahaizana teny malagasy nefa zanaka malagasy izy ohatra na hoe mba efa manana etaeta ho any Madagasikara dia ataoko hoe misy dindona lehibe ihany kosa voapetraka ary voatahiry a izay ilay tombokavatsa dia
zava-dehibe zany. Ny tomboka vatsa moa ho antsika mpanaraka ny fandaharany Ralfa Mifaliza hipiara miasa amin'ny abatsa iopay matramin'izay ary manandratra n'izany mahamalagasy zany izy amin'ny fanohanana ny fikambanana ankasitrahana feny miaraka amin'ny fitafy misaotra ndrindra tsy hitamijenareo mahavariana mihitsy ny fitafiny amin'izao eto akasarytsika rehefa avy eo fa ny fitomboka vatsa zany dia ilay hita eny amin'ny faritra eny amin'ny oditra eny any anaty raha mihitsy dia atsotsika hoe amin'ny teny vahiny hoe tatouage zany efa tandra vadikoditra tsy afaka tsony dia izay ny hoe tomboka vatsa mipetraka zany ary tsy ho voafafan'ny fotoana fa dia ny antenainy indrindra dia ny aharitra misy hetsika izay karakaraina amin'ny sabotsy izao efatra may sivy ambin'ny folo sy roa arivo eto laile rose zany ao amin'ity adresy ity dia ny ASL avenue Aristide Briand 12 avenue Aristide Briand 94 240 laile rose tsy lavitra mihitsy ary misy fitaterana bus 184 efatra amin'ny valopolo amby zato eto kaiketiny no fiatoana le jardin eo zany fotoana antsika amin'ny efatra tolakandro tompoko inona no manitsika tamin'izay raha matokolo niara-miasa moa ny kambana vatopiama rehetra fa ahoana no fandrosoantsika azy ireo io moa zany dia karakarain'ny avatsopema sampana frantsy izay lanonana fisantarana oa satria mandavataona la fankalazana fisantarana ny fahadimy ambe folo taonany sampana dia ao anatin'izao fandalovana ty izao ihany ko lanonana manamarika ny tantaranay soratra io mazava ho azy a satria ireo mpanoratra ampery-panoratana ato amin'ny sampana frantsa sy ny avany afolobe zay ny tenako moa zany eto aloha nisy ihany namana fefa lasa meloa izy a satria misy zavatra tsy maintsy karakaraina koa ny atanindrazana i ramatoa lala rakotison raha olosoa anes izay miaraka nakaty nanatanteraka izao di zao dia izay zany no tanterahana amin'ny sabotsy zao a ny mpanoratra perympanoratana hiantsany tononkalony dia ifampiantsany tononkalo a dia eo ihany koa ny tantara kely mahampanoratra nympanoratra ihany koa fanoratana tantara dia izy tantara somary haiteny anefa hatsikana ihany koa hitatsika aho a dia tombony ho an'ny avatsopema moa fananana ny sorajavina sy abelna andriarymalala izay samy fikambana ao anatin'ny avatsopema dia ireo zany mangavaka izany amin'ny alalan'ny hira dia eo koa ilay fitiavana lehibe avy amin'ny avatsy ny pema frantsa amin'ny alalan'ny filohany ihanytrony hoe mba tsy mety fanaontsika malagasy mba miara-mitsakotsako e di misy mitsakotsako dia eo moa le sady mitsikitsika mitsakotsika dia manasany rehetra rehetrasika no mitsako no mihetsika no mihetsika dia manasantsika rehetra manasanao Ralfa Mifalia sy ny mpanaraka ny fandaranao a fandarantsika tongava daholy a kelikely ihany lay toerana fa mihinao fa nao tsy omby aloatsika dia tafiditra daholy any sakafo tsaina sakafo mpanahy sakafo mbatana no hitatsika eto satria raha atao hoe goûte inona ny teny malaza an'izay amin'ny teny malagasy go dia ambava fomba e goûte malagasy zany no ataotsika aleoa tsy hotenena betsaka fa mba tonga etonareo mamantatra hoe inona lay izy a misy ny fisotro misy ny fihinana dia izay no manina misy fandraisana anjara kely folo ro dia miandry ianareo amin'ny fifaliana zaryfiaranaizay misaotra anareo ambravavy amin'ity dinidinika ho an'ny croissance.com sy mifalia mavitabe saotra indrindra veloma to